Madagasikara miatrika ny coronavirus. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Ny elanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Le manasa tanana amin'ny savony alohan'ny hiditra ao an-trano dia le manaja an'le iray metatra. Azonareo? Dia mba hajaintsika le inona ity? Le elanelana iray metatra. Fa inona no tena Madagasikara miatrika ny coronavirus. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Manàna fahazarana manasa tanana matetika amin'ny rano sy savony. Tapenao amin'ny lantisandry ny vava sy ny orona raha mikohaka na mihevina. Fadio ny mandrora na mandrehoka eny rehetra eny. Aza mifandray tanana rehefa mifampiarahaba. Fadio ny misikotr'orona na mikosoka maso na mikasoka ny vava amin'ny tanana. Hajao ny elanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Raha misy tranga mampiahiahy, antsoy maimaimpoana ny 913.